Betsaka ihany koa ny olona manambady, mbola ao am-pelatanany ao an-trano ao ny vadiny. Leo an'ilay vadiny angamba izy satria efa zatra niara-niaina tao foana, nifankahita tao foana. Tofoka mahita an'ilay vadiny, miady lava ny ataon'izy anankiroa ao an-trano ao. Mifamaly, mifandramatra, mifanao teny marary. Tsy mba misy zavatra tsara mihitsy ao. Raha misy fotoana hifaliana angamba ataoko hoe adiny iray na adiny roa dia mivadika mifampimontsomontsona, mifampilongolongo indray rehefa avy eo. Satria efa mifankazatra ao dia mifankaleo amin'izay rehefa avy eo. Rahalahy sy anabavy malala ao amin'ny Tompo, tadidio fa betsaka ny olona any ambadika any maty vady, mahatsiaro amin'ny fisian'io vadiny io, mahatsiaro banga eo amin'ny fiainany, tsy misy mpikarakara, tsy misy mpampahery, tsisy olona azo hitantarana olana. Rehefa manana olana izy tsisy mba hizarana ny olany. Mba misy mifampiresaka aminy vao maraina, misy mifampiresaka aminy amin'ny firy alina. Mba misy mitsena izy rehefa avy miasa. Mahatsiaro ny vadiny izay maty fa tsy ny tsy niaviny io vadiny io. Ohatr'izay ihany koa ny olona manan-janaka. Teo am-pelatanany zanany tsy ny tsy niaviny rehefa tsy hitany ilay zanany. Mahatsiaro izy avy eo hafa ihany mba manan-janaka izany. Be dia be ny olona manan-janaka tsy rarahiny amin'izao ora sy fotoana izao. Tsy rarahiny ny zanany, nefa any ambadika any misy olona tsy miteraka, misy olona maty zanaka, tena mijaly, maniry an'izany hoe mba te hanan-janaka izany rahalahy sy anabavy malala ao amin'ny Tompo. Rahalahy sy anabavy malala ao amin'ny Tompo, betsaka ny olona maniry an'izany. Be dia be ny olona manana mpiray tampo, manana namana, manana mpiara-mivavaka, manao tsinontsinona an'ireo olona ireo, tsy miraharaha an'ireo olona ireo, miady lava amin'ireo olona ireo. Fa any ambadika any misy olona mitady mpiray tampo. Lahy tokana izy na vavy tokana, tsy mba misy hitantarana, tsy mba misy hiarahana mifaly fa izy irery honjohonjon'izy irery. Antitra ny ray aman-dreny, izy irery no mizaka sy manenjika an'ity adidy rehetrarehetra ity. Fa ianao nefa manana mpiray tampo roa, telo, efatra, dimy. Tsy mifankatia akory nareo, tsy mifankahazo ianareo. Zavatra misy eto amin'ny fiainana izany teneniko anareo tsara.